Salut daholo a! Araka ny fanampanantenaina dia ataontsika zany le vidéo formation Photoshop. Ho an'izay tsy mahalala, ny Photoshop dia logiciel na traitement d'image. Zany hoe rehefa resaka momba ny sary zany a dia azo atao amin'ny Photoshop. Ohatra hoe le sarisika le atao ohatran'ny dessin animé reny a, ohatra hoe le misy miparitadritaka be ao amin'ny lamosina, afaka anaovana flyers le izy a, carte de visite ary maquette web. Rehefa resaka traitement na image zany a dia azo atao amin'ny Photoshop. Dia sokafantsika ary le Photoshop. Ny zavatra tena tokony ho hay voalohany zany amin'ny Photoshop dia ny calque. Ny calque zany raha hazavaina tsotsotra dia hoe couche d'image fampitaingitaingina. Ozy ny vazaha hoe couche d'image qui se superpose. Fampitaingitaingina zany le izy. Dia ny antony ilaivana an'ilay calque dia mba hamoramora amin'ny modification ataonao a, dia mba tsy hanimba an'ilay image d'origine zany. Dia ndao ary aseho antsika izay, aka image iray tsika, dia ny fomba fakana image a, fichier a, dia ouvrir a, dia safidiana le image, dia ouvrir. Zay zany a, na voasokatra image iray tsika. Dia misy raccourci izy io a, dia sorty tonga dia atao hoe contrôle O, tsindriana zany ny contrôle, dia avy eo tsindriana ny O a, dia alaina le image. Zay. Dia raha te hijery an'ilay calque tsika dia afaka mandeha any amin'ny fenêtre dia calque na F7 dia efa mipoitra le calque. Dia reto zany le fenêtre mampiseho hoe iza daholo le calque. Raha te hamorona calque tsika dia tsotra kely, makeo amin'ny onglet calque, dia nouveau a, dia calque, dia omentsika anarana le izy a, ohatra hoe sary ohatra, dia ok. Ity zany le calque sary a vao noforonintsika teo. Misy raccourci ihany koa izy io a, contrôle shift N. Dia ny ataontsika eo a, ohatra hoe photo, ataontsika anaran'ilay calque, dia ok. Zao. Dia anao modification amin'izay zany tsika, dia fafako aloha reto calque reto. Raha mafa calque dia tsindriana fotsiny eo amin'ilay calque, dia super, na tsindriana dia clic droite, dia any ambany be any a, kisako kely ty, tsy hitako indray le izy teo. Any ambany be, ay eto ambony eto misy hoe supprimer le calque, azontsika atao zay. Dia andeha zany tsika hoe asiantsika loko menamena sy mangamanga eo amin'io calque io, eto amin'ity calque arrière-plan ty. Dia voalohany aloha andao déverrouiller tsika ty calque ty, double clic eto amin'ity ohatran'ny cadenas kely ty a, dia miala le izy. Zao. Dia ataontsika zany le loko, safidy loko ety amin'ny sisiny kely ety tsika, dia maka loko ohatra hoe maitsomaitso, dia maka an'ilay outil pinceau. Marihana moa fa mizara maromaro le logiciel, ato ny outil ampiasaina rehefa kirakira an'ilay sary a, dia aty a le réglage kely be dia be azo atao. Dia outil pinceau zany ny alaitsika, dia lokontsika ohatr'izao a, eto zao. Dia le izy zao teto a, nataontsika tao amin'ilay calque iray, to dia natambatritsika tao. Dia inona ny olana? Ny olana dia zao a, lasa simba le image, satria raha te hamafy tsika, ohatra hoe fafana indray le maitsomaitso fa tsy tiantsika, dia le angezan'ilay gomme
misafidy le outil gomme zany tsika, le gomme zany a famafana, de afaka angezangezaintsika le izy a, clic droite de mipotsy ty de angezangezaina zao. De raha te hamafana ty maitsomaitso ty zany a, de ohatr'izao, lasa voafafa miaraka am'le image d'origine, le image le nalainao teo a, le maitsomaitso. De zay zany a, zay tsy mety, de zay a anisany ilaivana calque. De averintsika le teo, ataontsika CTRL ALT Z zao. Zay zany a ny retour amin'ny Photoshop, CTRL ALT Z. De amorona calque iray vaovao zany tsika, CTRL SHIFT N, de ataontsika hoe couleur, non, mbola tsy, ataontsika CTRL ALT Z aloha amizay tsy hita le sary le loko. De aveo tsika mamorona calque, CTRL SHIFT N, de amentsika anarana le izy, ataontsika hoe vert ohatra, maitsomaitso ny ataontsika eo. De lokotsika le calque eo ambony, lokotsika le izy a ohatr'izao. De tsy nety, ay gomme kay le safidina, tsy gomme le atao fa pinceau. De lokotsika amizay zany, digny kely reto a, iny izy iny. De te hanisy loko hafa indray a, ohatra hoe menamena, CTRL SHIFT N, de ataoko ohatra hoe rouge ny anaran'le calque. De lokoko menamena indray a, io calque io zany asiko menamena e, zao. De zay. De raha tsy tiako io zavatra nataoko io, de eo am'le calque fotsiny mandeha, ohatra hoe le rouge analana satria takona le logo a, de maka an'le gomme de fafako le izy. De hitantsika am'izao fa tsy voafafa le maitsomaitso, fa le rouge ihany ny voafafa. De tsy voafafa koa le image d'origine, fa le tsy ilaina ihany a no voafafa. De ohatra hoe hamafantsika koa le maitso satria takona le logo, de fafantsika ohatr'izao le izy. Zay zany a ny ilaivana calque mba tsy hanimbana image. Antony iray aloha zay. De isaka manao zavatra zany tsika de mampiasa calque maromaro, amizay a tsy mba le zavatra ataontsika. Ohatra hoe hamadika image en noir et blanc tsika, de mampiasa calque. Hitantsika eo moa hoe ohatrany ahoana anaovana an'izay. De raha tiantsika enregistrer ty image ty a, de tsotra, makeo amin'ny fichier a, de enregistrer sous, de ozy izy hoe format PSD. Le format PSD zany de le format Photoshop. Raha ataonao format PSD le izy a, de afaka iverenana zany le asa avy aveo. Enregistreko format PSD ty a, zao a, ok. De fermeko ty. De ohatra hoe efa mivonoako ny ordinateur a, de afaka une semaine iverina am'le asa teo a, de afaka iverenana le izy raha format PSD. De ohatr'izao le format PSD a, de double clic eo a, de lasa miverina am'le asantsika teo zany tsika. Zay. Io zany a le zavatra nataontsika teo. Fa raha ohatra ka hoe image, tena image ny ilaintsika, ohatra hoe JPEG na PNG, de fichier a, de enregistrer sous a, na afaka manao mage, shift zany a, de CTRL de S, de enregistrer na le izy a. De format JPEG ndray safidina, de enregistrer. De ozy izy remplacer satria kay mitovy le anarana, ataoko hoe ataoko Photoshop 2 ny anaran'le izy, de enregistrer a.
de zay, de eto ianao misafidy hoe faible sa moyenne, de ok, de ty le image ty le nilokolokontsika teo io, azo tonga de sokafana zany. De zay ny tapany voalohany amle Photoshop inoko fa azontsika tsara le atao hoe calque, de mampiasa calque foana mba tsy hanimbana le image.